Atolotry ny FM 104 ho anareo izao hariva izao. Fonjan-jaza. Ireto avy no hiangaly ny tantara, Solofo, Mbola, i Hery, i Aina, Sahondra ary i Simonette. Ho vita ihany ve ity compétition farany ity? Lohaliko ity ohatran'ny mbola tsy dia en forme tsara noho ilay fianjerana tamin'ny farany teo iny. Raha ny fijeriko azy aloha efa sitrana ihany e. Fa ilay izy hisodina tapaka eny am-pamiliana eny no atahorako. Tena mafy mantsy iny fianjerana iny. Dia ho sanatria ve dia ho raraka indray aho amin'ity? Hum, Raseta rangahy tsy hanaiky an'izany aho. Mbola mitazona ny maha an-dRaseta an-dRaseta mihitsy aho hatreto aloha ary ezahako hatramin'ny farany mihitsy io lazako io. Satria hatramin'izay aloha izay nasionaly nataoko izay mbola tsy nisy nandresy ahy raha tsy olona anankiray. Sanatria ve dia ity lohaliko fo ity nga raraka eto e? Il a fait une culbute et fait exploser sur le flat. C'est déjà la deuxième fois sur ce trick, mais il s'en est sorti. Ay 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 ay. Tsara mihitsy izany virage lery izany e. Hum, iny mihitsy nga ny idole-ko. Hum, dia variana eto alohan'ny télé eto ianao a! Tsy mahatsiaro andro atoandro mihitsy. Tsy mamisavisa aho ary se hoe ahoana ny fandehan'ity compétition farany ity a! Ny lohaliko ity ohatran'ny tsy dia mbola sitrana tsara ilay nianjera farany teo iny. Ataoko mbola ho ela. Io ve dia tsy ho sitrana amin'izay? Efa tonga ao Rado a! Sao dia variana eo. Hay moa! Dia ahoana ny fahitanao azy eo? Tss! Ianao ve ahoana e? Niova tanteraka ny 205 ao. Taitra be ary aho nahita an'ilay izy teo. Vitan'ny zalahy tsara mihitsy izany e! Andre kaky ô! Andao aloha ho any fa ohatran'ny tsy andriko izay ahitako an'i Lery. Sady bomba be izy ao a! Hum, ndao ary vetivety e! Ahoana le ty ry Rado a? Zao ihany. Io, io izy io. Oadray letsy. Vitan'lah tsara mihitsy izy izany a! Tena niaiky aho. Hum. Efa raharaha fanaontsika ity e. Fa hono hoa? Fa nga tsy le couleur préférée-ko ihany nandrakofan'lah azy ity e? Fa inona moa ny olana amin'izao inona? Hita hoa. Mihena letsy mahazo a! Zay no efa mba nanambina antsika hatramin'izay. Mba miova kely rangah noir et blanc zao tsara be zao a! Ka tsy mahita mena mihitsy ahy e! Na soritra ara tokony mba nataon'lah be mena le soritra nirakofan'lah anazy io. Raha zay indray ny olana afaka asiantsika autocollant raha ohatra ka zay no tianao. Zany, somary aggraveo kely le mena dia efa mety anefa tsy voatery hoe handoko indray mandeha lahy e! Tsy haiko ze ze sentiment nlah io fa tokony hahita mena tonga dia mba manaitra ny maso aho zany zay no tiako e! Nareo ty koa dia ohatran'ny tena borné amin'ny mena zao ka. Ny ahy le rouge letsy tena io no tena préféré-ako io a! An! Sady tena ao tsara mihitsy ny tanjany a! Zany an! Ny Tsy hanao motera essai tena. kely ve? Ahoana ny cylindre, ahoana ny chevaux sy ny karazany. Aza mieritreritra ianao. Matanjaka noho le le Mercedes-nao taloha io. Zany le izy manetroka be iny ahoana? Ay, tsisy resaka izany e! Rasolo e! Ahahaha! Ary nanolo globe mihitsy ialahy zany? Zany ve tsy nisolo daholo ny manontolo tamin'ity tôbily ity? Complet mihitsy. Niakatrakatra kely ny facture-ntsika. Haha, tsy maninona izany e! Na ny pneu ary hitako tena mbola ohatran'ny vaovao mihitsy ny nataony aminy a! Tsy maninona ahoana ry Seta? Ianao izany e! Tsy maninona akia izany fa zavatra ilaintsika anie ireny sady plaisir-ntsika mivady no ilaina amin'ity asa ity e! Vina moa le tournoi anareo? Ohatran'ny afaka. Afaka iray volana sy tapany eo a. Iray sy tapany? Aa. Fa misy zavatra mampanahy kely ihany letsy a. Humm, ny amin'inona izay? Le lohaliko farany iny hoa ohatran'ny mbola tsy dia tena en forme tsara ko sao dia sanatria hanahirana e. Ka angaha moa tsy efa nentina tany amin'ny dokotera izy io? Ka le Mauricien iny mantsy no mpitsabo ahy le spécialiste iny zany fa ny olana tokony hanana eo amin'ny 3 volana eo hono aho zany aloha tokony ho repos nefa le tournoi tena efa akaiky dia zay no olana amiko hein, satria henoko mbola mangotsongotsotra kely le izy rehefa tena mitondra fiara elaela hein. Koa afaka handray anjara amin'io fifaninanana io tokoa ve nareo raha izany? Ka ny tiako tenenina amin'lah hoe sao dia misy zavatra ahafahana mitsabo azy haingana ka mialohan'izay iray volana sy tapany izay anie e! Ny fitsaboana ve tsy hisy pommade sy ireny menaka hosotrosotra ireny anie afaka atao an'izany aloha e! Efa reny mihitsy ny tenin'ingahy reny hoe tsy azo hosorona zavatra tsy azo antoka hono ilay izy. Sy ny dokotera ma miteny an'izany foana izy fa mety io e! Fa za anie tsy maninona izao fa salama be e! Fa zavatra Ianao mandalo kely dia fotsiny. ohatra hoe misaotisaoty, Tsy maninona izany mitsabikibiky hoa fa na manakotsako kely manao fotsiny marche zay le ry. canard manao ahoana? Humm tsy maninona ka! Fa le za le mitondra zany de le amle position amle izy manitsaka frein sy accélérateur iny no matetika ohatran'ny henoko mangotsoka kely. Ka ny copilote afaka manampy anao rehefa ohatra hoe Izy koa reraka e! aloha zay e! Marina zany. Fandiniko. Ka ahoana fa hitan'lah mety hahavita an'io ihany ve sa ahoana e? Zay aloha izy vitanao fa miankina aminao ihany ny tokony aina zay fahasalamana zay ko. Sady tokony tsora-tena aloha ity compétition indray mandeha ity ka. Occasion be ne io e. Sady le farany teo tsika efa nidofotra. Ny copilote moa iny mbola somary mitondra takaitra iny fa. Misy vazaha mandray anjara indray moa amin'ity sa tsisy? Misy foana e, ohatran'ny mahazatra isan-taona misy foana ka. Zany? Ein! Sady hitan'lah, le bandy anankiray le avy any Majunga iny, iny nefa éliminé nefa tsy mahazo manao Doda be moa intsony ny e. anarana izy iny? Doda be iny, ein! Ohatran'ny nisy zavatra nahavoarohirohy an'lery dia ohatran'ny lasa Dia tsy nesorina eo tao izy zany anatin'ny amin'ity? tss, ohatran'ny gadra ary Ho lery. anao zany ny voalohany izy. Enga Ka zay anie. mihitsy, tena faly mihitsy aho e, tsy hoe ny nahavoa Fa an'lery no nahafaly ahy fa. reto La Réunion reto koa no ohatry ny henjakenjana raha ohatra ka mandray anjara ao Tsy a. maivana nareo ka. Ireo ange mihina sakay mora sempotra e. Hitan'lah a. Tsy atahorantsika ireny. Nareo koa dia mahita ho resahana ka. Ka ahoana, ahoana aloha ity? Hein? Ahoana ny fandehan'ny pub any ve efa mba miainga tsara ve sa ahoana ny fandehany mba efa fantazay any ve tsika amin'ny fahitana Reny anazy amin'ny e? télé reny ko. Mandeha tsy mijanona mihitsy ny publicité amin'ny télé. Ka ny tiako tenenina efa mba be mpikifa ihany ve tsika sa feno olona azy any amin'ny tontolo manodidina any? Za aloha ohatran'ny tsy dia nanaka, za koa anie sahirana amin'ny fanaovana an'ity tomobile ity e. Izay ny olana kely, tsy dia arahako loatra an'izay zavatra izay. Ie, ao lesy fa dia misaotra betsaka fa dia ndao hanao ny kaonty ary aloha dia hita eo e. Fa raha alohan'izany tokony ho velomina ihany aloha. Ndao ary e! Tokony hatao essai mihitsy hoa, zay anie ilay noteneniko teo. Izany e. Dia ho aiza isika? Aleo mianatsimo e, route d'Ambositra tonga dia mankany mankany sa ve andeha secondaire kely aloha hitsapana azy amin'ny trépidation? Sao an-drariny izany, mazava ho azy ohatran'ny mahazatra ko. Dia ahoana hiainga ve araka aminay izao sa ahoana? Endraso mihitsy aho fa haka akanjo aho iny ko raha tsy inona ankoatray. Misotro rano kely koa dia andeha tsika. Tonga dia ho velomiko ve izany? Ok ary e. Fa taiza foana inspecteur fa zao aloha vao mitranga? Hum? Miala tsiny be dia be commissaire fa nisy tomobile le namako izay hoa natao essai ka izy mantsy handray anjara amin'le cinquième rallye de Madagascar io dia tsy maintsy mba natao essai kely le tomobile-ny. Nenareo isaky ny mandeha dia fialana tsiny foana isan'andro isan'andro zao. En plus nenareo tara. Ny fananganan-tsaina efa vita zao nareo vao tonga. Nefa nareo no tokony hitarika an'le fananganan-tsaina dia ahoana fotsiny. Ao fa ho ezahako commissaire ny amin'ny manaraka. Nareo manambady aza ty tena tsy mety mihitsy e. Tokony rehefa asa anakiray aloha ny fotorana dia izay no tokony ho hajaina. Marina izany. Ho ezahako commissaire fa aza matahotra ianao a. Tsy maintsy hoe ny antsika tokoa no voalohany. Dia aza atao tsony le manaraka fa. Eny tompoko. Raha ny tena lalàna ange tokony azo sazy ianao e. Marina izany. Mazava aminao izay? Azoko tsara ka, azoko tsara. Dia ahoana sy ahoana no fandehany ato? Izay misy maka ity izao misy vaovao anankiray vao tonga. Hum, Io inona jereo ity? tsara. Ah, ankizy. Fitarainana. Tena be dia be tato ho ato izay an. Hum. Io izao an, vakio tsara moa e. Ilay ao ambony. Fahaverezana zaza. Hitanao amin'izany? Miasa ato be dia be. Tsy arako intsony. Dia Vonoina ahoana etsy indray ny amin'ity? andaniny, ny halatra etsy andaniny, ny hal- ny halatr'olona koa mbola amena an'izany. Dia ahoana indray hono ny amin'ity hala-jaza ity? Io izy io e. Ay, sady manahirana an'ilay izy an. Havana akaiky ilay izy dia. Havanareo? Havana akaiky dia akaiky mihitsy. Zanak'anabavin'i dadanay io. Humm. Dia tena mitaraina be ilay olona dia. Ahoana sy ahoana moa momba an'ity zaza ity toa tsy toa tsy voasoratra ato fa dia hoe 13 taona fotsiny ilay Eny e, zaza. izy ange 13 taona fa hazavaiko aminao ilay izy e. Humm. Havako akaiky io dia fantako tsara momba anazy fa ny zavatra tena mahagaga an'ity afera ity manko an, tsy mety tratra mihitsy ilay Ilay mpanao azy? olona. Ka fetsy ry Tsy zalahy azoko ka. mihitsy hoe inona ny antony. Tsika efa mieritreritra manao plat hafa dia tsisy vokany mihitsy e. Ka tsy atao mahakivy ihany aloha izany commissaire fa zalahy tony anie tsy maintsy manao plan koa izy ohatrantsika ihany. Ka zay manko no Zay no tiako tsy tenenina ahazoana fotsiny hoe azy. tsika izany rehefa manao plan anakiray dia mila matotra tsara aloha. Azonao? Rehefa hoe baiko izao natao a dia tokony tsy hiova amin'izay tsika. Zay a! Ieny commissaire. Dia ny saika anontaniako anao, nanahoana le afera vaky trano tamin'ny fako mahaliana? Ssss! Manahirana ka! Nisy anakiroa tratra zao a, fa tsy nety nilaza ny anarany e! Anankitelo zany izy no tena hoe niray tsikombakomba, fa le anakiray zany tsy mety milaza mihitsy izy e! Dia efa aiza e, efa voahidy ao? Vohidy ao fa hoe misy anakiray zany zany tena rain-dany de nefa zay zany tena hoe. Tokony hilaza ny namany rehetra rehetra e! Milaza ny tsiambaratelo de tsy mety milaza izy. Izy ary miteny hoe vonoa raha vonoanareo izy fa za tsy hilaza ny namanay mihitsy. Zay rangahy. Tena mba henjana izany an! De tsy azoko mihitsy hoe tena ry zalahy ve zany manao vivery ny ainy mihitsy Tena amin'ity mam resaka. zay zany ny dikany, matoa izy tsy hoe aleo aho maty toy izay hilaza ny secret. Ie. Henjana izany. Eny ary, aleo mba topazako maso kely hoe izany bandy ao izany mba tiako ho fantatra. Eny ary jereo ary. Ie. De rehefa avy eo anao avy mijery an'izay de mba afaka manatona kely aho vetivety a. Satria mbola misy dossier hafa anankiray izay omeko anao izay rehefa avy eo. Eny commissaire. Tokony tsindromina kely aloha le entana farany tonga ao fa tena minananana tsisy hiainana. Henoko tokoa le feony eo. Fa firy taona? 13. Humm, mbola mitomany be matin'ny malaelo an-dreniny angambany. Fa hono hoa fa angaha tsy efa notsindrominao izy tamin'ny vao niditra teo? Ka tena matanjaka be le kiala kely e! Tsy azony tolomina mihitsy. Tsindromiko ihany izy fa very daholo ny antsasaky ny fanafody dia efa misava sahady angamba izay ny doziny. Tanjaka inona koa rangaha izany kiala kely izany e? Henjana be izy eo, asa raha taranaka inona ireny. Dia ahoana no anaovanao izao? Mifatotra izany sa iza mitazona azy eo an-couloir ao? Fatotra? Hay, dia izao no anaovanao azy ary e! Ah, mangalà fanafody eo amin'ny place-ny ao an! Dia tsindromy araka izay azo atao. Dia, dia, dia ampidiro ary amin'ny efitra farany anatinareo. Tsy aleo ve hifanampiana? Misy olona izany? Aoka aloha. Tena loza raha henon'izay eo fa tena minananana be anie io. Andana aloha manao an'izay ngena fa mody arebirebi koa ilay olona e. Iza e? Za ihany letsy e. Sss! Hevero lahy mandrosoa e. Ana fa tsy maninona fa kay ry Rado. Ia, ahoana Rado a? Avia aloha ampio kely aho fa tena misy entana sarotra folahana ato. Sss! Mikasika an'io mihitsy izao no nahatongavako. Tonga dia fantatro ny tianareo tenenina. Fa ahoana? Fianakavian-dRakoms kay le kiala kely ao. Inona? Fianakavian'i Kaomisera hoa. Dia atao ahoana izany? Alefaso miaraka amin'ny vavaka. Inona an-dRakoms? Inona no moa izy teo fa notantarainy tamiko fa Tsy tsy hoe tadidiko. fianakaviany Fianakaviany fotsiny izany akaiky e. kely hono. Akaiky e? Humm. Ndao votsotra any e. Votsotra. Ze olona tonga tao amin'ity trano ity tsisy mivoaka velona ry anona a. Ianao ve vahiny amin'izany Aza manao an'izany kosa Raseta. izany? Tsy Rado mety a. izany. Sao dia mba nisy zavatra nifanarahana tany ambadika tany? Ka ny kaomisera anie tsy hamela an'io hatramin'ny farany raha tsy hitany io e! Za mihitsy. Efa be letsy izay natao izay. Henoy, henoy a! Hafa ny taloha ka hoe tsy fianakaviany tsinontsinona ny ka rehefa Vitavita ho azy mandamoka e! kely dia any, ie. Fa ity tena tsy hamelana ity. Nareo mianadahy reto zany raha tsara mitovy hevitra. Ka matahotra an'izany aho ko efa fianakavian-dRakomotra Inona ve no idirana amin'ity mbola azy ity rehefa kanosy e! Ry Henoy haingo tsara. koa zany tsy azoko mihitsy. Henoy a. Mbola be ny nosy sisa e! Zay. Zay mihitsy no tiako hatongavana. Aza malahelo maty voalavo fa ny antsaha mbola hiakatra. Zao lesy ry Rado a! Mbola azo atao ny maka ho solony raha ilaina Raha izany. tratritsika hatramin'izay efa tratra. Tsisy hoe tsy tratra hatramin'izay dia ho tratra androany. Azon'lah ve? Ny tiako tenenina tsy misy olona mivoaka ato na zanaka président lety io rehefa tonga ato tsisy mivoaka velona zany a! Tsika tsy tratra zany mihitsy tsika anie efa Fa manana inona ny mpiaro e! problème raha alefa izy e? Hita hoa! Hanina efa tanan-tsaka ve lesy dia ho vozon-tsandrahy Ka a! tsy mbola betsaka no avy Manary eo a! an'io ra dia tonga dia manary tonga dia amina million maro, Dia amin'ny manasa centaine de millions tanana very. zany zay a! Ka sao dia mba Tena elah marina. ny hivadika no atahorako. Sady ohatry ny Inona ny hafahafa an'ilay kiala kely eo. Inona ny Ka na ivadihako amin'izany? izao elah kôtikôty zao ra dia efa manova zavatra be dia be. Gaga zany efa teneniko zany hoe commissaire mihitsy ny eo ambadika ary tsy hamelany io raha tsy hitany. Efa namoaka an'izany teny zany mihitsy izy. Elah polisy elah. Fa io avocat lany zany efa nentany lavatranon'ny latso sy ny karazandrazany dia tsy hibaradaka any ivelany tsy zay vao loza! Hivoaka velona eo io dia hitantara ny zavatra misy aty ohatr'izao Io koa ve dia halala ininona e? Elah ve Efa adala e? 13 taona eo ry haingo a! Tena Any marina. tahotra amin'ny fanaovana azy fotsiny, tapenana ny masony, droguena izy dia ariana any tampon-tanety any, nga izy mahafantatra hoe ary le nitazomana teo? Diniho ihany letsy ry Rado aloha. Ry haingo a, ianao aza dia mitrotrotra ohatran'io fa vola anie io e! Humm izay ataonareo ariko. Elah zany letsy tena manasaro-javatra ka. Tadiavo elah hevitra hafa e. Hevitra hafa amin'ny ahoana? Dia ahoana, tsindromina ve aloha izany sa inona ny fanapahan-kevitra farany e? Bitabitaka be izy eo. Ka Fa angaha inona? le mpandray efa ho avy eo? Efa nitelefaoneko teo izy fa mety aminy tsara io entana io e! Ny volony mety aminy, ny paozipaoziny nitsanganany mety aminy tsara ein! Zao ary no izy e! Tsy maninona fa avelao handeha io ankizivavy io a! Dia soloiko anankiroa io dia ho anareo ny vidiny. Hisy ohatr'izany aiza? Inona hoe re tsy ry inspecteur a? Aza mifampiantsoantso inspecteur aty am. Azafady. Mbola tsy notsindromina koa ilay kiala kely eo. Soloiko anankiroa io ady avelao io handeha, avotsory any. Anareo ny vola. Dia inona izany lazaina amin'ny patron? Dia tenenina fotsiny hoe votsotra tato hoe ko. Tsy hainay hoe izay ary mba gaga. Votsotra ho azy Sarotra fotsiny be tao. izany fa maninona raha zavatra hafa ny foronina e, Ka izany votsotra ndry ho hoe azy. risque be ho an'ny asantsika izany na izy ary tsy hiara-hiasa amintsika intsony fa sao dia matahotra ny aminy koa izy. Hitako. Ka inona ary ny hevitra e? Inona ny mba mikaroha hevitra indray nareo fa ny ahy aloha Zao izay ary e! hitako. Tsy maninona ary fa ekena ny tenin'lah e! Ho alefantsika io a! Fa matoky an'ilay anankiroa entin'lah rahampitso. Zay ka. Zay, aleo zay ny ataontsika fa manahirana e! Dia Manafono ahoana lava. sady angatra kely hoe tsy andraisan'lah vola mihitsy ve ireo izany sa ahoana? Tsy maninona e! Tsy maninona fa rehefa izay ny ifanarahantsika eo moa haninona izany? Dia avotsitra ve izany ity e? Avotsory ihany hoa. Izao ve izany sa Izao dia oviana? izao mihitsy. Sarobidy Hoentinao? amin'lah mihitsy koa ilay izy izany. Tapeno ny masony dia tonga dia hoentiko amin'ny tômôbilina mivoaka any. Aa tena razainao tsindromina aloha fa sao dia mihogahoga eny an-dalana eny io. Afaka atao koa izany e. Ah misy eritreritro ity nefa tsy mety any. Raha hoe hoentin'ny lamako hangalana la prime any dia tsy maintsy handeha fa na dia tena hoe taiza no Aiza voahany ity koa fa. moa e. Tandremo mamadika e! Ze mamadika anie dia hitan'ny havany eo e! Ho eto dia izay anaovany laza ihany fa tandremo ny fric laty fotsiny. Misy vaovao inspecteur. Eny tompoko an, ahoana izay? Vaovao tsara nefa mahalasa saina ihany ilay izy an. Hum. Hita ilay zazakely. Le zaza. Le resahantsika izy anao omaly hariva iny le zanak'anabavin'i dadanay. Zany e? Ie. Tsara kosa zany ko. De tratra zany ny mpanao ratsy? Tsy ianao angaha ahoana? Tena mahalasa saina hoa. Hum. Tsika izy anao vao avy niresaka iny an. Hum. De alina an'iny an. Nisy nanatitra teo an-tokonam-baravaranay ilay zazakely. Dia hitanareo izany ilay nanatitra azy? Ah, za koa ro mba gaga fa zazakely efa torana no sendra andeha hivoaka ho any amin'ny WC. Mahagaga izany. Ary fantatry zalahy mihitsy izany hoe fianakavianao ilay izy dia. Dia tsy haiko aloha e. Mety ho izany io a. Ohatran'ny hoe matahotra ny kaomisera ve sa ahoana tsy fantatro a. Tena possible izany kaomisera. Fantatry zalahy izany fa havanao le zaza very io dia. Dia manao ahoana le zaza tsy nisy hoe naratra na ohatrohatr'izany ve? Le izy aloha tsy naninona e. Salama tsara? Fa teo amin'ny sandriny eo izany misy dina fanjaitra varamena be. Efa entina tany amin'ny dokotera le izy efa tsy dia maninona ozy ny dokotera e. Fa Dia inona no tantarainy aloha? Tantarain'le zaza? Le zaza aloha an, ohatran'ny izy sady matahotra mitantara an'le izy, tsy dia tena mazava tsara zany e, fa isan'ny lazainy koa dia hoe misy vehivavy miara-miasa amin'le bandy hono ao amin'zareo. Hay! Ie, zany hoe maheno feona vehivavy izy fa dia maheno feon'ny lehilahy. Fa ny masony tapenina foana? Ie, moa maizina be koa le efitrano e! Dia tsy hita mihitsy le endrik'ilay olona. Napetrany teo amin'izany ambany lakavy izany hono izy. Dia aiza hono le toerana? Tena tsy fantany hono. Ee, tsy maninona izany fa rehefa hita aloha ny zaza dia izay no zava-dehibe. Fa zao i inspecteur, nenah aloha an! Tsy hamelako ny anah zany io. Hay! Efa hita ve le zaza dia mifarana hatreo iny afera iny zany? Eny e, fa ny amin'ny manaraka manko no tiako tenenina amin'izay. Hoe nenah zany an, na amboako na vono olona, rehefa vandana dia kary amiko. Zao koa Tsy no te halala an'izany aho fa tsara tsy ho mety fantatrao azoko. kaomisera. Ahoana? Ny zava-misy mantsy amin'izao fotoana izao ny ankizy maditra. Ka io ankizy very io zao tsy fantatra na nanaraka olona tany, nanaraka lehilahy tany. Zany anie zavatra mitranga e! Eny e, misy Dia eto fahamarinana isika izany. mifanina hoe inona no tena marina. Ka ny anjarantsika polisy fotsiny dia mila mitady. Ka izay no Dia averiko amin'ny. hotohizanao izany ny fanadihadiana? Zavatra natomboka aty tsy maintsy faranana aty. Ahoana ny anao izay madama? Very ny zanako kaomisera. Ahoana ny ilazanao fa very izy? Ka nirahana hividy laoka izy tompoko dia tsy miverina intsony mandrakizao. Fa oviana izany? Tamin'ny omaly maraina tamin'ny 8 ora teo. Hum, tantarao tsara ary e. Nirahana eny an-tsena izany izy io tamin'ny 8 teo, teo ho eo. Dia nampitondrana 1000. Efa fatao foana moa izany isan'andro fa tsy hoe vao izay akory. Dia lasa niantsena tany izy dia izay teneniko anao hoe tsy miverina mandrakizao. Efa nitotototo izay nitady azy tany amin'ny fianakaviana, tany amin'ny namana fa tsy any e! Tena mampalahelo anah mihitsy fa very ny zanako, tsy hita ny zanako. Mangina moa fa mbola. Sanatria ve dia ho faty ny zanako. Mangina moa e. Efa. Nefa anie ny vavy tokana anie. Izao madama a. Ampio aho commissaire a. Eny e, eny filazana eny nefa izao tiako anontaniana anao hoe firy taona le zaza? 16 taona. Hay ve? Tonga dia manao sipa ny zanakao? Tsy manao an'izany izy commissaire a. Olona tsotra kely nge zany. Zavatra zaza be zany tsy mahafantatra na inona na inona. Tsy mahalala lehilahy akory ara zany. Eny e. Ampio aho commissaire a. Mangina aloha madama a. Zao e, efa fanao ve izao zavatra izao? Efa fanaony ahoana hozy izy ianao? Hoe tsy mody tsy mody any an-trano izany tiako Tsy tenenina. mbola nanao an'izao aho izy hatramin'izay. Olona efa irahana foana izy hatramin'izay, efa faoviana izy irahana foana fa tsy mbola nanao ohatr'izao hoe tsy hita izao. Dia hoe tsisy nama niaraka tamin'azy ve Tsy zany? misy. Dia sao dia manao Facebook izy? Manao Facebook izy fa tsy hita ao izy, tsy en ligne mihitsy. Sanatria ve dia ho faty ny zanako kaomisera? Aza mbola manao an'izany aloha e! Mbola eto am-panaovana fanadihadiana tsika izao. Dia inona no atao izany? Ampio ahy e! Mafy. Mangina aloha madama a! Tsy havitan-javatra izany tomaninao izany fa mangina aloha. Tonia ny fonao. Fa izao no tiako hanontanianao hoe mbola manan-dray ve ilay zaza? Eny tompoko. Dia aiza izy amin'izao? Miasa. Izao ary ny ataontsika e. Eny tompoko. Ameko taratasy ianao an. Dia soraty eto ny mombamomba an'ilay zaza, ny anarana feno izany. Azonao? Eny tompoko. Dia ny adiresy. Ny adiresy amin'ny Facebook izany. Dia manampy an'ireto aho, mitondra sary ve ianao? Eny tompoko. Hay, maika tsara izany ka. Dia ity ilay izy. Dia atao izao dia izao ve tompoko Izao dia izao ka! Tsy mila atakanjo intsony izany fa tonga dia izao. Eny ary e. Hum. Dia apetraho eo ambany eo ny numéro téléphone-nao mba ahafahana miantso anao an. Zay? Eny kaomisera. Dia aza mamono téléphone na andro na alina. Eny tompoko. Tena niantso alina mihitsy ary ity ry Rado a! Fa misy inona e? Misy problème be mihitsy a! Fa ahoana? Tena loza lty a! Loza tena loza tena loza tena loza! Inona ary ity? Fa ahoana? Lasa atao ilay karavavy 16 taona ilay zoky le nentin'lah iny e! Aza mba miteniteny Tena foana eo marina a! lety izany fa zany ve hiblakiko amin'lah? Tena tsy mivazivazy aho fa tena lasa tao. Fa ahoana? Ka ny nataon'ny ankizy ratsiratsy fatotra angamba dia niala tao amin'ny tady sisa nipetraka teo. Aza mba mampiresaka moa letsy ry Seta. Tena mba tsy mivoahan'ny tao koa ilay anankiray fa ny ainy izany no navotany dia lasa izy dia ny iray sisa no mijanona ao. Ilay 14 taona. Tsy mino an'izany aho fa misy zavatra hafahafa kotrehanareo a. Humm tena raha misy zavatra hafahafa izany tena tsy manafina amin'lah fa tena izay ny zava-misy e. Lasa tao ilay kalavavy. Humm dia tsy tompon'andraikitra amin'izany intsony aho a. Ahoana moa lah no tsy ho tompon'andraikitra e? Ka tsy zany no nandefa azy fa nareo. Eny e, ekeko izany fa tsy tompon'andraikitra lah fa mba iarahana mizara le ty ny olana Manao dia mba iarahana. gaboraraka be ny anareo amin'ilay fomba fiasa izany e. Tena tsy izaho Fa letsy fa. maninona ny ataoko toto ohatr'izany izy ity e? Ho atao sa tsy ho atao le asa? Le asa ho atao fa sendra ny tsy fidiny ah. Mba fantatrareo moa ny problème aterak'izany zavatra izany e? Amin'io ah, tsy fantatro hoe efa adiny iray ve izy no miala tato sa efa adiny roa na ohatr'izany satria tsy tsikaritro mihitsy. Dia miomàna fa dia efa ho avy any ny kaomisera izany handray anareo ao. Andriankaka. Manasa tanana Inona no a! tiany atao ah? Matoroy hevitra fa tena mipararetra be ah! Izay mihitsy izao ny olana ko tsy ny tsy fantatrareo dia izao raha vao misy votsotra ireny ankizy ireny dia raisim-potsiny nareo satria tsy maintsy hitondra polisy izy hoe ato no nitazomana ahy. Inona ary izany no vahaolana e? Mialà tao amin'io trano io izany androany dia ny androany Dia ihany. ahoana, efa nolazaina amin-dRapatro hoe misy soa anankiroa ato dia inona indray no resahana aminy izany? Izany ve atao olana fa hoe votsotra tenenina fotsiny izany ko? Ka zay koa ary anie olana hoe vosa dia matahotra koa izy dia firikila tonga any aminy le izy, tapaka anie ny tendantsika sy ialahy raha izany no tonga any e! Tena marina e! Zay nefa contrat nifanarahana hoe éliminer tsika amin'ny ralina raha vao ohatra ka hoe Ka mifirikila zay any ny amin'ny ataoko rapatron hoe any ho atao ve izy ity sa tsy ho atao? Ohatran'ny tena gaboraraka loatra le anaovanareo an'le izy. Dia hiala dia ho aiza? An? Dia Asako. dia tsy maintsy zao dia zao dia tonga dia tsy maintsy mandeha izany raha aza hitako fa. Zay mihitsy moa izy zay e! Rahampitso dia ho avy eo ny polisy fa za zay dia efa miteny. Ka i madama koa anie nge sarotra koa zao ao an-trano ao dia tsy haiko hoe inona no tokony ho atao e! Ao an'efitra ambony ao. Zany zao Raharaha zany problème ny aby. anareo. Andeha aloha fa za mbola ilain'ny commissaire. Dia zao letsy no mety a! Tena mandehana aloha ialahy any a! Dia mba mba arioridio aloha Rakoms dia mba ilazao vaovao ihany aza zavatra mitranga any amin'ny commissariat ihany e! Zay ngamba fa zay mivady tonga dia zao dia angoron'entana dia ho livrena aloha le sipa kely eo dia aleo tonga dia mandeha any amin'izay alehany aloha! Sa avy any amin'ny lalana zay no hivatana aloha zao? Tsy maninona ihany. Mety? Tongava ihany aloha dia ho hita eo. Eny ary e! Tena ny fahafantarako azy commissaire anie maty mihitsy le olona voadonao zay e. Ie, dia migadra ianao izany ko. Aiza kosa e. Ny tena marina anie le olona nanapaka fa tsy hoe za no nandona azy direct e. Fahitako azy ohatran'ny tsy tra-drano an, dia lasa mihitsy aloha nitari-dositra nankaty aminao aty satria. Normal be zany. Mahamay ihany raha ohatra ka tratran'ny fitsaram-bahoaka eo ko. Normal be satria nareo diso mandeha mafy loatra dia mahavanon-doza. Ka hitan'i commissaire, any amin'ilay toerana anie toerana tsy ampoizina tsy hisy olona mihitsy fa avy any anaty hazo any izy nanapaka e. Hein. Dia ataovy amin'izany ary hoe ianao tsy manam-ponenina inona nefa ny misy olona manapaka tapaka eo. Dia olona manao ahoana? Olona vehivavy sa lehilahy? Tsy tianiko intsony moa fa vao iny ilay olona nitsirara ao ambany eo tsy izy vao hitsaka ny pneu mihitsy anie e. Dia tonga dia nitsoaka aho dia tsy haiko ny tômôbila ary navelako ao fotsiny. Ahoana sita? Rato. Fa. Diso ihany sa efa tonga? Fa ahoana? Fa misy inona? Fa angaha nareo mifankafantatra? Eeh, mifankafantatra, mifankafantapantatra ihany izay. Ka azo atao hoe miara-miasa ihany izay e, za manamboatra ny tômôbilan-dry zareo ireo mantsy. Manamboatra ny tômôbilako fotsiny izy ka. Hay ve e! Ie, ie ny commissaire. Ka tonga eto izy izany hoe namono olona. Mahazo Namono olona anao ahoana moa izany? izany? Ka hitan'i Rado, ilay fanaovako, inona ity izy teo, entrainement isaky ny maraina. Amin'ilay maraina be mihitsy aho manao entrainement, ilay amin'ny enina, ilay atsinanana iny izany. Dia somary nandeha mafy izay aho amin'ilay toerana tsy ampoizina hoe Sipit iny kay an. Nisy ranamana anankiray nitsirembana hatrany, tsy fantatro koa izy io hoe avy aiza dia hanao inona fa eo amin'ny lalako mihitsy izy no nitsivalana. Dia tena sady voadona no voahosy. Ny fahafantarako an'azy aloha mety maty tanteraka dia nitsoaka nankaty aloha satria hainao ihany ilay amin'izao an. Humm. Maimbo-olombelona ny olona. Eny ary e. Inspecteur Rado. Eny tompoko. Omano ny ekipa dia andao tsika ho any amin'izany toerana izany. Marina izany. Dia ianao miaraka aminay. An! Alao aho commissaire hijanona eto fa. Miaraka aminay ianao ko. Sao dia tsy fantatra izay ataon'ny olona any e. Ao fa efa tsy maninona anao fa izay efa miaraka aminao e. Tsisy tsisy atahoranao intsony anie rehefa miaraka amin'ny polisy ianao. Ay. Eny ary e. Fa mialohan'izany aloha. Dia tsara angamba tokony omenao anay ny mombamomba anao an. Ny karatro efa aty ka. Ay. Ny karatro miaraka amiko foana ameko anao. Ndao ary. Tonga zay commissaire. Ay. Eh, miala daholo aloha nareo. Tsy mitangorongorona fa tsisy iasanay. Miala daholo ra olona. Tato izy commissaire no mipita avy ato amin'ity kirihitra ity, tsy haiko hoe nanao inona dia tsy hitako mihitsy fa tonga dia akaiky be dia somary nitsako frein aho fa. Jereo ty coup de frein ataonao, jereo tena lavitra be a! Ary ianao izany ohatran'ny tena nandeha mafy tokoa a! Ary nankaiza ilay olona voadona? Efa nisy nitondra any amin'ny hopitaly izy tompoko, dadanay mantsy iny. Tsara izany ka. Inspecteur, mba somary faroto amin'ny lakile kely ity pneu ity a. Dia hatreo amin'io coup de frein izany ataonao dia an, marqueo tsara a. Ie, ie mazava commissaire. Dia ilay olona izany tsy mbola maty e? Hono ny mademoiselle? Tsy maty izy fa mbola lasa any amin'ny hopitaly any fotsiny. Tsara izany. Hono commissaire, ity fiara ity ve moa izany tsy azo hetsehina eto fa tsy maintsy mijanona eto aloha? Tsy mihetsika mihitsy io ka. Hitanao efa ny efa misy zone faritra roa zay dia tsy azo andehanan'ny tomobile fa io zany mbola miandry constatation directe le izy. Azonao? Hay, eny ary e. Eny tompoko. Ohatran'ny efa henoko izany feo izany an. Oay! Io mihitsy ilay olona ni-kidnaper anah angamba ka. A? Ahoana tsara rakalakely? Tena fantatro amin'izany feo izany. Aza dia miteniteny foana ramademoiselle. Mbola zavatra hafa zao ny ataontsika ry kiala kely fa miala aloha ianao. Misakisa aloha, misakisa. Aa io mihitsy ilay naka an-keriny anah e! Aza manelingelina moa ramatoa a! Ao aloha Ao fa mbola hiasa izay fa. zavatra izao. Mba mikisaka kely azafady. Ho eto aty eo le metatra commissaire. Andrefesako kely an'ity Ao zavatra ity. anatin'le malle ao le izy e. Aa. Dia izao ry inspecteur a. Eny tompoko. Metimety kokoa a. Vita le fandrefesanao anazy a dia somary alefa sary le izy. Zay? Ia. Eny commissaire. Oay! Tena henjana be izany vitesse-nao izany an! Firy inspecteur? Raha refesina izao ity coup de frein ity sy ny hatrato amin'ny nanombohany ka hatramin'ny etsy amin'ny nijanonan'ny tomobile etsy 12, 12 hein, 12 io, 12 mètres. Nao re izany ange Raseta tena manao tandrevaka mihitsy e! Lalana fasipasika akory moa ilay izy ka izay no mahatonga ilay tomobile mitakisatra lavitra be. Voaray ity commissaire fa afaka mandeha amin'izay tsika. Hay, dia efa voarainao daholo na ny numéro tomobile a. Hum, efa aoka. Hay. Dia izao i Andriamatoa Raseta. Bien commissaire. Ah, mila mankany amin'ny biraonao rahampitso maraina a. Fa ny tena melohan'izay ary angamba mila mijery an'ilay olona any amin'ny hopitaly aloha. Marina tokoa izany an! Ary sady ianao no tena marina mila makany hopitaly satria na ny fanafody tokony ho ataon'ilay marary an, ianao daholo no tokony miantoka an'izay. Dia andana inspecteur miaraka aminazy ianao an! Hoentiko ve izany ny fiara commissaire? Tsy maninona ka, aleo za handeha taxi. Ireto commissaire misy frais taxi ihany azafady indrindra. Aza misahirana. Raiso ireto ny frais-nao ary sahirana mandeha handray e. Tsy maninona fa manana manana frais fa tsy maninona ataovy any e. Eny ary e. Ndao ry tsika seta. Ndao ary. Tena sûr ve lah fa le kiala kely marina io le ty? Tena izy io. Izy io a! Tena izy io satria. Saiky loza iny a! Na ny forme-ny ary dia zao mihitsiny. Tena. Saika nidiran-doza teo tsika. Soa ihany fa verivery teo dia mba nangingina le izy. Ahoana ny fihetsik'i Rakoms teo ve tsy voatsikaritr'ialahy hoe sao dia sanatria izao mieritreritra ratsy any? Aa, ohatran'ny tsy liana izy aloha e. Nandalo fotsiny ilay teny tsinona. Ny olanako izao a, tsika lasa alohany dia izy mbola nijanona dia sao dia mifampiresaka ao re? Izany ve? Tena izany aloha fa efa ohatran'ny efa mibaradara Aleo fa aleo fa arahako akaiky e. Arahako. Ataovy lesy rato izay mety fa tena tsika sy ialahy. Miara-tratra ao anie tsika no tena ratsy amin'ity e. Ary ilay kiala kely tonga dia sahy manitrikitrika direct mihitsy koa anie. Tena tsy tahotra tsaina re zao matin-dRakomision tonga dia manorotoro. Andao aloha tsika hamonjy haingana ao any amin'ny hopitaly ary dia teo. Tsy milamina mihitsy lesy izany ny saiko rado e. Andao aloha handeha. Andao ary e, andao ary e. Leo an'ity mifindra trano lava ity ary seta. Tsisy vahaolana ankoatr'izao ve? Tsika angaha afaka manangana trano moa e? Tsy afaka manangana trano mihitsy tika raha mbola tia azy ity no asa, ary ity dia tsy azo avela. Hum. Sady amin'izay toerana kizokizo foana mba hitanareo manina zao raha mba atao any amin'ny ville amin'izay. Oadray, mazava mon dia vita ho azy fa tsy maintsy izay ilay fiainana e! Raha mbola tia azy ity no asa nefa tsy mahita asa ankoatr'ity anie tsika e! Ny entako potika daholo. Ny entanao koa anie trop be e! Fantatrao fa tsika olona mi-demenazy matetika dia ny entana ataonao be dia be ko aiza no tsy ho simba? Ka manina moa raha ajanona any ity asa ity e? Tsika hoa tsy manana asa ankoatran'ity. Humm. Fa raha mitady e! Sady mampitaintaina be ohatran'ny inona ilay izy? Sady na hitady ary mety hahita ein fa tsy hampidi-bola be ohatran'izao izay hitanao any e! Tena makaleo be marina e! Na mifindra trano na mitady ho tratra. Taintain-dava ohatran'ireny sobakaka ambodiriana ireny, tsisy hiainana mihitsy. Fa angaha moa vao izao ianao vao mahafantatra an'izany hoe manao an'izany tsika e? Toko efa hatramin'izay no izany no asako dia nanaiky niditra nivady niaraka tamiko ianao ko rehefa tonga tena aty hoe ajanony. Eny e, manaiky an'izany aho. Fa tato ato aho ohatry ny tsy ambinina izany tsika. Humm, tsy ambinina ve ny tsy ambinina fa indraindray mba misy zavatra mi-close kely fa tsy dia hoe mitohy maharitra ilay izy e. Aza taitra ndry fa za mandamina an'io. Raha inspecteur koa ne eo akaikintsika afaka mifanampy amin'izany rehetra izany e. Humm. Asanoko. Zay no hitako fa mety aloha hoe aleo aloha hiretana kely eto eny aloha e. Efa mba manomboka mety koa ne le izy e. Nenay zao ny voninkazo ariana fotsiny any an-tokotanin'olona any efa vokatra tsara ery. Mahandraza Na hamboly ary ianao dia tsy. Rehefa tena tapa-kevitra tsika ny hijanona dia hanaovako villa faran'izay tsara be ianao fa mandrasa kely aloha. Ianao koa ohatran'ny manofy atoandro villa villa. Zany no iziko. Hum. Loza! Hum. Fa. Inona? Andriamanitra ô! Tomobilan'ny polisy anie mijanona eo an-tokotany io. Aiza? Io! Aa! Eo ianao fa ndeha hitsoaka. Andraso vetivety Ie, aloha izay jereko, efa andraso aloha vetivety, Aiza, haingo a! mino Io aho. vetivety aloha. Aa! Satria inona koa ary ny an'i zalahy reto? Rado sy Commissaire. Haingo a! Haingo! Lasa ilay ramatoa. Fa, fa misy inona Commissaire? Aza taitaitra moa ianao fa tsisy n'inona akory e. Saika mba hilaza vaovao fotsiny izay. Ie, tsy naninona ilay olona fa velona soamatsara ihany. Ie, izay izany no tsara ampahafantarina anao nahatongavana aty aty. Toa efa matahotra be ery ity izy. Heveriko hilaza inona ity nareo e, sanatria ve hoe izany hoe maty ve ilay olona? Izay no tao anatin'ny lohako fa tsy nisy inona akory ka. Dia amin'ny manaraka aza atao intsony ny amin'ny zavatra lasa tsirambina Dia hono ohatran'ireny hoa, e. ahoana ny tohiny? Fa eo indrindra tsika. Nangataka onitra ihany izy izany. Nalefany any amin'ny fitsarana. Fa ohatrinona no tetina Efatra ohatrinona? tapitrisa. An? 4 tapitrisa no nangatahany. Ary vidim-barotra moa ireny? Fitsarana no mijery an'ilay izy hoe afaka ahena sa tsy afaka fa ianao tsy afaka miteny. Tsara anao misy an'izay toy izay migadra. Izay Zay aloha aloha marina zay koa izay fa fijerin'ny commissaire zay izay. aloha hoe miady varotra kely ihany raha ohatra ka mba azo atao. Ah, tsy anjaranay izay fa anareo sy ny marary angamba no manao an'izay. Nefa anie dia izy no diso fa tsy hoe za e. Eny e, tsy haiko fa nandeha mafy ihany aho fa samy diso sao zay ve dia za no handoa be dia be e. Ary nareo izany nga andeha hifindra trano sa ohatran'ny ambale daholo izany entana izany? Ia, vao tonga mihitsy za io commissaire. Nareo ve izany tsy mangingina ve amin'ity toerana ity? Ahoana marina? Tsy matahotra ve nareo mipetraka irery aty? Ka ty no mba calme moa ny vadiko iny koa tsy dia mahazaka an'le mikorotandrotana be dia efa zatra mitoerana mipetraka ohatran'ny toerana ohatran'izao zay commissaire. Dia mba jereo moa le trano io, ohatran'ny maizimaizina, manina raha mpavaina le varavarankely, ohatran'ny kizokizo izany le toerana. Tamana mitohy ve nareo? Ah mbola varimbariana teo dia mbola tsy voavoly hatrany commissaire. Ah fa voahana mihitsy io fa. Trano tsy misy masoandro tokoa tsy mahasalama. Trano maizimaizina manko. Ah ie, tsy maninona ka. Ndao tsika handeha commissaire. Eny ary. Zay zany rangahy. Eny ary, ie. Raseta a. Eny commissaire. Nareo mifindrafindra trano tompoko manko tsy dia mety loatra amin'ity afera ity satria nareo manko ilaina. Afera, afera. Ty le accident ity e. Dia ny adiresy mbola aty aminay manko dia tsy tokony hifindrafindra trano an. Satria misy lananareo matetika mihitsy. Zay zany e. Zay. Oh, voaray commissaire. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur 104. Fa inona ihany le ty ty fampiantsoana lava tsisy farany ty e? Mila hakaleo mihitsy, tongava indray elah, tongava indray elah. Eo aloha ialahy e. Fa misy inona? Misy vaovao. Tsy haiko izany na hoe vaovao ratsy na vaovao tsara aloha fa henoy tsara aho. Mihaino ahy ve ialahy toa ohatran'ny mivandravandra fotsiny e? Alefaso letsy fa le ty koa, za ve Ka, marenina? ka mila miresaka maharitra kely amin'lah aloha dia mipetraha aloha fa inona ary ity Ny mijanona andro ity? efa alina za maika hody. Sao dia very lafany amin'ny rassemblement ry izy ity. Mipetraha aloha vetivety. Sss! Haingana! Aza atao lava be ny resaka fa efa amin'ny 10 alina anie izao e! Hitan'lah le bandy kely farany le nety mibolida mpikara manadintsika iny e! Maninona? Tena, tena tsy azo aondrana iny bandy kely iny. Sady efa nateriko any amin'ny misy azy. Inona indray ary izany? Fa maninona? Misy antony, tena misy antony, tena misy antony. Inona le antony e? Za ne mihaino e! Ahoana re izany e? Rahalahiko letsy iny a! Fa zanak'i Rabaina tany amin'ny sisiny izany fa tsy fantatro raha tsy vao izao fa misy tatouage mitovy amin'ity amin'ny tanako havia ity koa any amin'ny tanany ankaviany. Sary kely ohatran'ny scorpion kely io. Dia Fa ny ahoana azy tsy an, nahalalanareo an'izany hatramin'izay? Nenazy misy L dia ny ahy misy hoe seta. Satria Lalaina ny anarany. Eny hoa fa ahoana tsy nahalalanareo hoe misy zandrinareo any amin'ny sisiny any? Ka tsy. fantatro raha tsy efa tonga tato izy dia nadihadiako nadihadiako rehefa hitako ilay teo amin'ny tanany hoe iza nanao an'ity dia nandeha teo ny resaka dia tsapako hoe tena kay zandriko izy io. Aa na zandriny lahy na inona ny lahy letsy rehefa rehefa tratra dia tratra, zany le le fifanarahana hatramin'ny voalohany hoe tsisy resaka havana izy ity e. Oadray lesy ry Rado. Maninona izay ny fanarahana ato amin'ity asa ity? Fa tsy elah ve ny nandika ny lalàna tato amintsika nisy voalohany e, ny fitsipika tato ny dikan'ny lah satria zanak'i Rakômy sary no navototra tamin'ry. Sa hoe rehefa nisoloana roa ve dia hoe mitovy ihany? Dia ho dia ho nil dia ho deal dia ty ve letsy dia zandriko tena ray tampo amiko anie izany e! Dia ho sahan'lah ve ny handatsadraha an'izany? Ka ka hazavaiko amin'lah le izy a! Efa nateriko any amin'i dada izy satria zay koa zao no fotoana nahitako ny raiko. Fa za moa tsy maintsy namonjy niakatra aloha ny tantaran'le izy amin'lah dia tsy maintsy mbola hiverina any aho zany any ambanivohitra fa tany nangalan'i bolida azy dia Dia naterina any zany le boay kely? Efa naterina any efa hatrany aho zao. Ah, gaga nareo itony an! Dia ahoana koa? Eo indrindra tsika izao. Fa izaho zany manomboka androany dia tapa-kevitra fa tsy handatsa-drà olona intsony ary ajanoko ity asa ity. Tena hiova aho letsy a! Efa fampitandremana ho an'ahy iny zavatra farany teo iny. Elah ve lasa adala e? Elah nga mifoka rongony? Ohatray. Za ve niova dia elah nitaitra e! Afaka manohy anie elah raha te hanao fa za tsy hanao intsony e! Fa mitadiava olon-kafa hiara-hiasa amin'lah any. Dia ahoana moa letsy ny itokisako hoe za mbola afaka hanohy an'ity asa ity nefa elah mandehandeha any? Tsy avoakan'lah daholo ny secret-ko? Tsy misy miala maina eto ary tsy misy misaraka izany fa mitohy foana ny asa. Maty le ty vao mijanona. Sao dia mba tsy mety elah anie le ty ka mpitandro ny filaminana e! Sao dia mba ampy kosa letsy zay Rado a! Tsy misy resaka lty e! Raha misy ny olona tokony hilavo lefona voalohany dia elah. Rehefa miala elah dia taperiko ny ain'lah. Ahoana? An'lah ny safidy a! Basy ty amiko ty a! Rado a! Basy ty amiko ty a! Rado a! Aza mivadika letsy a! De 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 izany ve de amin'olona anah hoe hiova aho e? An? Tsy te hahalala an'izany aho letia e! Fahavalo ny halalako an'lah zany manomboka izao. Ataovy ny vavaka farany. Tsy lesy Rado a! Tsy vitan'lah zany. Ahoana no tsy hahavitako an'izany? Za lesy tsy hiverina Manisa saratsy zany a! telo aho ataovy ny vavaka farany. Isa! Rado! Roa! Inspecteur Rado! Apetraho iny basy iny a! Commissaire! Aza misy mihetsika! Azafady commissaire fa basy atomboko an'ity jiolahy ity anie no ety an-tanako e! Tsisy an'izany ry tia! Fa ahoana commissaire? Jiolahy ny analako an'lah manomboka izao! Henoko daholo akia ny resakareo teo e! Ary efa voatahiry daholo! Commissaire, ahoana moa ny ilazanao anah fa jiolahy za? Tsy mahalala ny commissaire Rabetafika angaha? Efa ela lesy no nahafantatra fa ialahy mihitsy no tena mpanao kidnapping fa androany izy vao tena hita porofo mitohaka amin'ny tenda. Tsisy maha mpitandro filaminana lahy intsony fa tena mpamadika ialahy. Dia alatsao amin'ny tany hoa i basy iny. Fona commissaire. Zay e! Mifona re commissaire ô. Mifona commissaire. Ny olona lalaovin'ilay isa ve dia vitan'ny fifonana fotsiny? Adala ialahy. Za mihitsy ny handetika an'ilay isany any farany lalina. Ka ialahy izany no tena mpamadika tanindrazana an! Dia namana akaiky izao dia izao ny ataon'lah. Tsy ilaiko manatona eo aho an! Ty ny tanana. Brigadier efa tory io. Fa tory fa aza matory ry brigadier a! Eny hoa ry Haingo, sambasamba nahita anao tonga aty ambanivohitra a! Zao vao mba malaladalaka dadabe a! Manahoana fahasalamana zao? Hey e! Salama ihany aloha na dia reradreraky ny asa aza. Henoko tamin'ny ankizy hoe toa mikohakohaka hono ianao? Ie! Tsy hita fa ny aditra angaha moa dia tena hoe ho salama be dia manahoana intsony e! Dia izao manahoana? Aa mba efa metimety aloha ko! Kay tsara kosa Faly izany mahita Tim anao. Ie, misaotra dadabe e! Misy akoho kely nentiko io mba hakana rony raha izany ko! Zany e! Ie, dia misy Misaotra akanjo indrindra mafana anaka. io, misy pardesi ireny a, Eh! dia misy bodofotsy ireo a, dia. Enga anie mba ho avalin'ny taranakao aminao koa izay ataonao amiko e! Enga anie izany dadabe. Mahafinaritra. Dia inona no masaka? Eh, ka vao hikarakara zao ko. Ato koa nga moa dia misy hoe fotoana tsy maintsy hisakafoanana Sa amin'ny tonga ora dia tsy vonoina miova. ity akoho ity? Ie, mety koa zay. Ie, aleo rehefa avy eo ary aloha fa hisy mora masaka io e. Dia ahoana sy ahoana zany ny programanao? Za zao zay mihitsy no saika ho resahako amin'i dadabe hoe mety haharitra kely aho amin'ity. Haharitra ahoana moa zany anaka? Hanao vacances lavalava kely mihitsy e! Herinandro? Eo amin'ny efa-bolana na dimy volana eo raha mety amin'i dadabe. Ndry! Fa ahoana? Ka. Aiza koa izany ve tsy efa mifindra monina anaka? Tsy dia hoe mifindra monina fa mba haka saina kely ary dadabe fa tena. Fa ahoana e? Korontana loatra ny fiainana any an-drenivohitra any e. Dia ahoana ny fiainan-tokantranonao amin'izany? Ny aminay seta ve? Ie! Misy olana mihitsy izay ry dadabe ny tena marina. Izany ve? Aleoko misintaka kely aloha fa maditra be izy e. Oadray! Dia ahoana izany? Nga tsy mety amin'i dadabe raha mipetraka aty aho e? Aty aho mba tsy hitany. Mahalasa eritreritra ahy fotsiny ny hoe ianao irery tonga aty mandritry ny firy volana. Ka zao e, rehefa milamindamina le zava-misy aho dia afaka mody alohan'izay aho fa tsy voatery hoe hiaritra an'izay anie e. Andry, ary toa misy tomobilina ny polisy io ivelany io. Dadabe ahoana? Marina. Andriamanitro ô! Loza ity! Dadabe afeno a! Aza miteniteny hoe ato a! Fa ahoana? Aa afeno aho sao sao dia seta naniraka an'ireo naka aty. Fa misy inona anaka? Tsisy iniana dadabe fa afeno a! Ty ty vola ity dadabe tazomy any aminao a! Vola be mihitsy iny dia tazomy a! Afeno tsara. Maty aho. Dadabe a! Tena Loza tena e! tamy le Fa olona. misy inona re ry haingo a! Tsy tsy fantako dadabe Andriamanitra ô! Inona ary ty? Mba hamoramora an'ity raharaha ity madama a! Dia tantarao daholo ny zavatra nataonareo. Iza avy ny namanareo mpanao an'ity kidnapping ity? Izay izao no tsy fantako kaomisera. Aza mandainga! Lazao ny marina! Izy mirahalahy ihany no fantako kaomisera, tena marina e! Izay fotsiny ve? Izay ihany no mpiara-miasa miditra ao an-tranonay ao. Tsy maintsy fantatray ange ny marina e! Fa asakasako ao ihany, ianao ihany no jinja ny vokany. Iza? Tena izay no izy kaomisera. Dia ataonareo inona izany izany ireny zaza nangalarina ireny? Amidy. Hum! Moramora aminy koa ny teny izany amidy. Amidy ohatrinona? Hum? Ah, arakaraka an'ilay izy kaomisera. Hazavao tsara e! Arakaraka ny toe-batan'ilay zaza sy ny hoe lahy na vavy. Hum. Dia ohatrinona ny iray? 35 millions zao ny farany ambany. Dia iza no mpandray ny entana? Iza hoa? Tsy dia fantatro loatra kaomisera fa izay hoe le mainty izay no ifampiresahan'ny zareo foana fa za koa ary mbola tsy nahita azy. Hay moa hilaza ihany ko. Hum, omeo ahy ny adiresiny. Tsy manana aho tompoko. Fialako ny tamaina ianao a! Fona kaomisera. Lazao mazava tsara ny adiresiny izany le mainty izany. Ka izy kaomisera tsy mipetraka eto Madagasikara fa any ivelany dia izy mirahalahy no izany hoe kaomisera mamahana an'ilay zaza fotsiny ny asako fa tena tsisy idirako izany marina e. Aiza ny toerana hi-livrenareo ny zaza ireo? Izay izao no tsy fantatro kaomisera fa. Zareo izany amin'ny alina no mitondra an'ilay zaza dia izaho miandry trano sy miandry an'izay zaza mbola tavela ao aminay. Dia tsy fantatro mihitsy hoe mankaiza zareo fa rehefa mandeha izy dia eo amin'ny 2 andro eo izy ny any. Mahatsiravina koa ity! Fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy tratra koa izay. Nareo manko mieritreritra hoe ity tany ity tsy misy fanjakana a! Dia manao izay danin'ny kibonareo. Hain'olona ny lalaovana. Dia mahazo mandeha amin'izay ve izaho tompoko? Teniteny foana. Andeha ho aiza? Andeha hody a. Aza maika fa hody any ianao hanaraka ny vadinao any am-ponja. A! Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Fonjan-jaza. Ireo nilalao ny tantara. Solofo, Hery, Mbola, Simonety, Aina, Sahondra.